Am-pitiavana be indray no androsoanao ao an-tokantranonao amin'ity alina ity. Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa ho antsika tsirairay any an-tokantrano any. Asainay am-panajana ary ianao hanaraka ny mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso. Raha mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso izao dia mbola manjaka hatrany aloha ny tsiokan'ny alizay eto Madagasikara. Araka izany dia somary mafimafy ny fitsoky ny rivotra any amin'iny tapany avaratr'i Madagasikara iny, izany hoe manodidina ny tendrombohitr'i Tsaratanàna ary ny morontsiraka anelanelan'i Mahajanga sy Analalava, Antsiranana sy Sambava any dia somary mafy ny fitsoky ny rivotra. Ny any amin'ny tapany atsimo kosa indray dia manomboka eto Toalanaro ka hatraty amin'ny morontsiraka Androka dia somary mafy ihany koa ny fitsoky ny rivotra. Raha mahakasika ilay alin-drano izay miteraka onja vaventy any amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny kosa dia mbola hahery hatrany izy raha ho amin'ny rahampitso. Raha ny vinavina dia ny maraina izy aloha mbola somary milamindamina fa any amin'ny tolakandro any izy no vinavinaina hahery. Raha mikasika ny maripana indray dia saika ahitana fidinany hatrany aloha izy manomboka rahampitso. Izay ihany koa no nanolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Andripindripika aloha ny andro ho antsika aty amin'ny manodidina ny Antalaha, Analanjirofo ary any Toamasina any. Torak'izay ihany koa azan'izay orana malefaka izay ho antsika aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy ny faritra Atsimo Atsinanana. Andrahona kosa ny andro any amin'iny faritra Atsimo Andrefan'i Madagasikara iny. Torak'izay ihany koa, andrahona torak'izay any aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iray manontolo. Fa arahana herika kosa izany ho antsika any Alaotra, ny manodidina Manjakandriana, Moramanga, Anosy Be An'ala ary any amin'iny manodidina ny Marolambo iny. Ny faritra sisa rehetra moa dia vinavinaina hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia toy hatrany aloha ny orana malefaka any amin'iny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny fa hahazo herika kosa izany ho antsika aty amin'ny ilany atsinanan'ny Amoron'i Mania, Ihorombe, Haute Matsiatra iny. Hahazo herika torak'izany ihany koa ny any amin'ny ilany atsinanan'i Betsiboka sy Alaotra iny. Fa ny alina kosa ny vinavinaina hanerika ny any amin'iny manodidina ny Mangoro iny. Ny faritra sisa rehetra moa dia vinavinaina hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana vao vinavina, raha ho amin'ny rahampitso dia efa miha midina hoy aho teo, 11 degré celsius izao ny any amin'iny manodidina ny Vakinankaratra iny, raha 13 degré celsius kosa ho an'i Fianarantsoa ary 14 degré celsius ho antsika eto Antananarivo. Ireo morontsiraka sy renivohi-paritany moa dia saika eo amin'ny 21 ka hatramin'ny 24 degré celsius eo ny maripana ho amin'ny rahampitso maraina. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray no jerentsika dia any Maevatanàna any no hafana tanteraka ny andro, izay mananika hatrany amin'ny 33 degré celsius mihitsy, raha manodidina ny 19 ka hatramin'ny 21 degré celsius eo kosa ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana izao dia saika eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 30 degré celsius eo, ary ny morontsiraka andrefana eo amin'ny 29 ka hatramin'ny 32 degré celsius. Izay ihany koa no nanolorana anao ny mety ho toetry ny andro amin'ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara. Ho an'ny Milan, Johannesburg ary Nairobi dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro, raha somary andrahona kosa ny andro any Bangkok. Paris moa dia vinavinaina hibaliaka tanteraka mihitsy ingaby masoandro. Fa raha ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray, ho an'ny Maurice sy Comores no ahazorana malefaka, raha hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Seychelles. Ho an'i La Réunion moa dia hibaliaka tanteraka mihitsy ingaby masoandro. Izay ihany koa no azo natolotra tamin'ity anio ity tompokolahy sy tompokovavy dia misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!